Manoloana ny asa mafy hatrehan'ireo mpitsabo kosa mahakasika ny ady amin'ny COVID-19 dia nanao nampitohana ara-tsakafo ho an'ireo mpitsabo etsy amin'ny vilazy vara Antotapenaka ny ifoteram-panofanana ny hoavoko ka nitondra sakafo maivana ho an'ireo mpitsabo ity ifitoerana fanofanana ny hoavoko ity. Mahery ny 57 ireo mpitsabo izay miandraikitra ny centre médical la COVID-19 eny amin'ny vilazy voara. Fanadidiana avy hatrany. Ny toratoana ara-tsakafo maivana ho an'ireo mpitsabo sy mpiasan'ny fahasalamana eto amin'ny centre médical la COVID-19 ny ifoteram-panofanana ny hoavoko. Platsaka atsitrapo izay ahitana mpitantana sekoly, mpitandro ny filaminana ary olontsotra avy any lakamisin'ny Fenorivo ireto mpanao asa soa ireto izay tarihan'ny Tadinoely talehan'ny hoavoko. Ny hoavoko moa izany dia platsaka atsitrapo miady amin'ny aretina COVID-19. Hatramin'izay moa izay nanomboka vonisy io aretina io ray volana mahery teo izay dia teo no nanombohan'ny tsirin'ny hevitra miaraka tamin'ny SOS Médecin Madagasikara tarihan'ny doktera rakitra. Dia teo izany izay nanomboka teny fotovorona nanombohan'ny asa nisy ny tratra ny ka pozitifa moa teny dia nanampy ny olona 3 mianaka teny izay miaraka tamin'ireo mpiray ombinantoka. Androany dia ny safidy araka le tamin'ny moa izany docteur Manitra nanao antsoavy tamin'ny TVM hoe toanana ireto dokotera ireto izay mba afaka manohana na dia hivavaka ihany azy. Dia nanoloanan'izay moa izany ohatra natsiaro nalahelo izany satria mafy le asa hitako tamin'ilay zavatra nataonay dia teo aho izany dia hoe tapa-kevitra anao an'le fizarana tety amin'ny village voara ka ny zavatra nataonay izany dia hoe sa gote satria ny sakafo efa misy zareo dia eo amin'ny lafin'ny gote no nanterinay teto. Miisa 57 eo na mahery izany zareo dia izay izany nenjehana. Izao aloha izany hoe isan-kerinandro izay no anaritra ity fa hatsoatsy izany mety efa isan'andro. Dia misy moa ny mpiara-miombinantoka ny any an-dafy rehetra any misy moa izany lalasora lalafeo izany nanampy anay androany. Mpiasan'ny fahasalamana misy 57 eo no miandraikitra ny fampiodinana ny centre médical eto amin'ny village voara ity araka ny fantatra. Santatra mbavarany ihany izao hoy Tadinoely mba hoezahana ho isan'andro ny fanohanana ireto mpitsabo ireto ara-tsakafo.